Nahitana fandrosoana goavana ny fikarohana samihafa momba ny fitrandrana solika eto Madagasikara nanomboka ny taona 2024 nanomboka ny kosa nefa ny crise dia voatery nahisatra nidengana firosonana makany amin'izay fitrandrana ataon'ireo kompania misehatra amin'izay tontolo izay raha ny faneho-kevitra nentin'Andriamatoa Élisée Razaka minisitra ny angofo teo aloha fanady aty. Amin'ny farany ity taona 2024 ity no tokony hamokatra solika i Madagasikara saingy noho ny toedrarara politika eto amin'ny firenena dia saika nampiato ny fitrandrana avokoa ireo kompania misehatra amin'ny fikarohana solika. Hoy ny ministra ny angofo teo aloha Andriamatoa Élisée Razaka. Nambara fa manana tanjaka manokana Madagasikara raha eo amin'ity sehatra ity no resahana. Na ety ambony tany na ny amin'ny ranomasina. Ety ambony tany ny efa hita aloha zao hoe azo trandrana, avy dia azo trandrana dia ny ao Tsimororo. Zay raha tsy diso ao fa elaela no tsy tao amin'ny ministre tsony fa nahitany zareo amin'ny 500 millions de barils na loatran'izay. Dia ny Obe Molanga indray misy betsaka 1 milliard na 2 milliards de barils fa io lafolafo kokoa trandraka anazy satria schiste bitumineux zany dia mila fitaovana be vao mamokatra anazy fa azo trandrahana ihany koa. Nampafantatra tamin'ny fomba ofisialy androany ny boky nisoratany moa Andriamatoa Élisée Razaka ny fahaizana siantifika faratampony na ny omniscience no asongatany ao anatin'izany boky izany ary nampitondray ny lohateny manao hoe omniscience la connaissance scientifique ultime. Ao anatin'ny boky dia ampahafantarina fa tokony tafita amin'ny omniscience ny olona tsirairay satria tokoa mantsy ny omniscience no manazava ny zavatra rehetra ny antony nahatongavantsika ety ambonin'ny tany. Ho hita eny amin'ireo tranomboky eto Antananarivo sy ireo grande surface moa ity boky vaovao ity.